Alô finaritra ny vaovao miaraka amin'ny loko Somalaval. Somalaval, fanasarana maharitra. Caissing Mall dispose d'un bel environnement commercial et un parking temporaire sécurisé et propose divers articles de luxe et arrivages en tout genre à un prix promotionnel. Caissing Mall vous présente le JT. Noël bomba be miaraka amin'ny Tecno. Manomboka ny fahasivany volana Desambra ka hatramin'ny fahasivany volana Janoary mividiana Tecno. Tecno manolotra manao ny le JT. Tsara be le fanasana lovia, nettoie fruits rouges vaovao. Misy koa ny hanitra citron, pomme verte ary ny mandarine izay nettoie reriany no manana azy. Nettoie manolotra manao ny le JT. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon, rempli d'émotions. Bonobon. Feno ery sy tanjaka manaraka hatramin'ny farany le JT miaraka amin'ny Dynamique. Dynamique, boisson énergisante numéro 1 à Madagascar. De l'énergie à boire. Passez de joyeuses fêtes avec Géoxer Respira accordique en suivant le JT. Suivez le JT tous les soirs et profitez de la fête des jouets dans tous les magasins bébés à bord. Hainao ve ny mahasalama sy mahafotsy tsara nifiko toy izao? Tonidon Total Care vaovao no ampiasaiko. Tonidon, ny fahasalaman'ny nifinao. Tonidon Total Care manolotra manao ny le JT. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 si box 37. Kobai, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Kobai, 500 ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Choisissez Solera, d'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax vous présente le JT. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Fahaly mitsidika ny tokantranonao indray ny tenako amin'ity talata fahadimy ny volana janoary taona 2024 ary dia manazanao ampanajana anaraka ny fampalam-baovao ny le JT. Ireto avy hatrany ary ireo lohatenim-baovao. Olona mahery ny 30 tamin'ireo 25 natao fitiliana no voamarina fa voan'ny coronavirus ny alatsinainy teo tany Mahajanga. Miverina amin'ny laoniny tsikelikely ny firindra ny fitanterana amin'ny hazo ny lalam-pirenena fahafito. Nalamin'ny komandin'ny etamajoriny tafika tao anatin'ny 420 ora ny fikasan'ireo miaramila sasany Ikomby noho ny tsy fahazoana ireo tambi-karama nandritra ny fety. Isan'ny hoarahinao ato anatin'ny fampalam-baovao ny le JT avokoa ireny rehetra ireny fandeha tongotsika avy hatrany ary amin'ireo vaovao nisongadina tamin'ity androany ity ato anatin'ny La Une. Tontosa omaly ny fifampiarabana tratrarana ny taona 2024 ho an'ny vondrona 17 hitambaran'ny fahitalavitra sy onjapeo Dreamin ABC la 7 ary ny plaza Ampefilo sy ny Canal 7 Events. Fiarana vaovao ho an'ireo mpiara-miasa rehetra indray io omaly io taoriany fiatrehana ny valana retina COVID-19 tonga nanotrona ny fiarana amin'ny fety ny filotale jeneraly niaraka tamin'ireo mpiara-miasa rehetra ary ao ato anatin'ity fanadidina manaraka ety ary ny akon'izay. Andro natokany vondrona 17 izay hitambaran'ny fahitalavitra sy onjapeo Dreamin ABC la 7 ary ny plaza Ampefilo sy ny Canal 7 Events ifampiarabana noho ny nahatratrarana ny taona vaovao 2024 omaly. Tonga nanatrika ny fiarana amin'ny fety tamin'ireo mpiara-miasa rehetra tsy hakanavaka ny filotale jeneraly Andry Raobelina mivady.
nahafinaritra ny fiarahana amin'ny ankapeny samy ny fampirarisoa sy ny faly ny rehetra ary vonona ny hiatrika sahady ny andraikiny tsirairay avy amin'ity taona 2024 ity. Mbola vonany anome fahafapoan'ny mpankafy ihany koa ny vondrona 17 rehetra na amin'ny fikarakarana hetsika na amin'ny fikarohana zava-baovao atolotra ho anareo mpankafy amin'ity taona vaovao ity. Mahakasika ny valanaretina Covid-19 kosa indray dia olona mahery ny 30 tamin'ireo 75 natao fitiliana no voamarina fa voan'ny coronavirus ny alatsinainy teo tany Mahajanga. Nanazava kosa nefa ny andan'izay ny ministry ny fahasalamana fa tsy azo ekena ny iverenan'ny fihibohana amafisina hatrany noho izany ny fanetanana ny amin'ny hanajana ny fepetra sakana rehetra mitatra ny vaovao izy sambatra Eriko any Mahajanga sy miaso rojoravaka ry Dodara Azalanjato. Nisy fiakaran'ny salanisan'ny olona mitondra ny tsimok'aretina coronavirus nanomboka ny 5 Desambra hatramin'ny fiandohan'ny volana Janoary raha ny fampitam-baovao iray. Ho an'ny faritra Iboeny manokana, isan'ny nahitana marary ny teny amin'ny Universitény Mahajanga. Maro amin'ireo mpianatra ny campus no mitondra ny tsimok'aretina. Tamin'ny fitiliana 75 natao, 30 amin'ireo dia mitondra ny tsimok'aretina coronavirus daholo teto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga. Miditra hôpitaly raisina an-tanana eny amin'ny CHU Mahavoky Atsimo na hôpitaly Manarapenitra ny 20 amin'ireo. Ny fitiliana izay mbola iandrasantsika valiny eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga dia 990, 66 prélèvement. Ny 40 amin'ireo efa nalefa any amin'ny laboratoire de référence nationale any Antananarivo amin'ny LA2M. Notsindrin'ny ministra ny fahasalamana fa tsy mihoatra ny 10 ny tranga isak'ireo faritra 3 voakasiky ny tsimok'aretina izay efa anaovan'ny ministera ny fahasalamana fanaraha-maso. Eto, mampitony ny sain'ny malagasy ny ministra ny profesora Rakotovao Anitrala Jean-Louis. Tsy tianay tsika ny isavorivory. Tsy tianay koa tsika no ivaraontsa amin'izay teny rehetra izay alefan'ny olona izay tsy mahalala tsara zany ny fitantarana an'ity coronavirus ity. Ny paikady napetraka ny fitondram-panjakana eto Madagasikara dia naomby mihitsy. Tena voafehy ny valanaretina. Fa mbola misy eto sy eroa ary zay no mampatonga anao hoe afa hatramin'ny farantaona ny laza hoe tsy azo ekena, tsy ekentsika zany Madagasikara hoe hiverina amin'ny confinement zany. Ary eto dia manasa mihitsy ny tsirairay avy fa ny fitandremantsika ny hafa dia hitandremantsika koa ny tenantsika ao anatiny izany rehetra izany. Amafisin'ny ministry ny fahasalamana fa tsy ambaratelo andresena ny valanaretina coronavirus ny fanajana hatrany ny fepetra sakana rehetra, indrindra ny fampiasana ny lafitsandry rehefa mikohaka na mievona. Nalamin'ny kamandin'ny tamazoriny tafika tao anatin'ny 420 ora ny fikasandreo miaramila sasany ikomby noho ny tsy fahazona ireo tambikarama nandritra ny fety. Nanomboka omaly ny fandoavana ireo vola ho an'ireo miaramila eto Antananarivo ary toy ihany amin'ny faritra izany mitondra ny antsipirim-baovao mahakasika izay iandrelalaina Andriamasy sy Kasambola manana. Nandeha nitsaoteny nivona tobina miaramila maromaro teto Andrenivohitra fa misy andeha miaramila mitady ikomy noho ny fitakiana tambikarama tany amin'ny roa asana taony. Tonga fitandrona filaminana dia nivondreo ZRPS nanerina nosy. Nisy mihitsy ny filazana fa nanome 27 ora ny fitondrana sy ministera fiarovam-pirenena ary ny etamazoriny tafika izy ireo. Tsy niandrela fa nidina tany amin'ireo toby avy hatrany ny commande ny etamazoriny tafika. Nidinika tamin'ireo miaramila ireo ary namaly ny etahitan'izy ireo. Voaporofo tamin'izany fa nisy tokoa ny fitakiana ireo tambikarama tany amina ZRPS ireo fa saiky nisy anaroatra fitaovana politika sy hitariana korontana izany. Efa milamina izany amin'izao fotoana. Za tsy natony nomboka maly alina jusqu'à zao. Tana tout est réglé. J'ai fotsiny. Tana grand tana efa réglé daholo. Raha manontany zao manao sondage eran-kany dia consigné ny kazerina zao satria manao ny paiement zahay. Dia tsy avoirany voky satria lasa lanitra ny olona fotsiny le vola raha teniteny mitondra vola miaramila tsy en sécurité miaramila ko.
raha manontany reo zay aizy reo efa nimersé tosika izao dia ny amin'ny troisième dre manjaka ny tana vita reny nge tsy natao e fa le vaky efa tafaveriny eto nomena zany hoe tana grande ville aloha ny fitena voalohany zay mandeha tsy kelikely za zany tsy teteny satria vola le mandeha tena tsy zany tsy teteny le izy mihitsy tsy lasa tsy manome sécurité za zany hoe sécurisé azy alina tontolo tobila telo efatra dia raha vao teneniko le izy misy manely izy dia le olona mitondra azy reny sécurité dia ahoana mipetrako nareo mitoerana hitanao le sécurité le mitondra le vola zany tena tandremana tena tsy afehiko anareo mihitsy zay ny antony hoe ny consigneko dolo aloha ny kazerina zay ny fepetrandray sy nomboka mala dia rehefa mahazo zany azo mbola mihetsika any aloha fa tena hitanao le ratsy dia lalana samy mahafantatra zay ary fantatra ny olo ngefa misahatra zaraina any na eo izy zany dia misy ary mitohy hatrany ny asandreo miaramila any amina ZRPS nareo toby miaramila mandraikitra ny fandriampahalemana any amina faritra mena mifandimby ambolana ireo miaramila miasany amin'izy ireny. Eo amin'ny lafiny fitaterana kosa indray dia miverina amin'ny laoniny tsikelikely ny firindran'ny fitaterana mihazo ny lalam-pirenena fahafito nanampy tamin'ny fitaterana ireo olona hihazo an'Andrenivohitra ny fiara-miasa tamin'ireo kooperativa maro teto Andrenivohitra sambany hoy ireo mpitatitra no nisy fisavorovoroana toy izao tao anatin'ny ezaka ny fanaraha-maso ny sarandalana tokana mitaraina kosa ireo mpitatitra sasany mahakasika ny fandrarana azy ireo tsy tondra entana mavesatra loharanombola manarina ny fatiantoka hoy izy ireo fenoaja Ariana sy Misara Zavindatovo. Miverina amin'ny laoniny ankehitriny aty amin'ny toby fiantsonan'ny fiara fasan'ny karana tsy hita intsony ireo filaharam-be nanamarika ny faran'ny taona teo ho an'ny zotra makany Antsirabe sy Ambomandroso ary Ambatolampy araka ny voalazan'ny tompon'andraikitra efa ampy ho an'ny fitaterana ireo fiara ety an-toerana. Tena samany tamin'ity taon'ity tena surprise tamin'ity ny fisolola tamin'iny satria ny olona zany isan'le confinement dia tsy afaka mivoaka faritra Analamanga. Zay na Maria anay fa napisan'iny olona maro be teto amin'ny garotiera fasankarana iny. Ny fandaminana hatreto milamina tsara satria misy ny fiaraha-miasa amin'ny ministère ny transport sy ny ATT zay ny rahana namaolana. Misy ireo fiara tsy tompona zotra mandeha Antananarivo Antsirabe fa zotra hafa. Izay ny niasa taminay fanampy ny famme fiara nafahana nitatitra ny olona maro be teto. Fiara zato mahery no nanampiana ireo fiara mpitatitra mahazatra teto amin'ny fasankarana mihazo an'ireo toerana ireo. Ireo fiara ireo ihany no nanampy tamin'ny fampiakaran'olona teto Andrenivohitra. Isan'ireo voatery nanampy fiara ihany koa ireo kooperativa tsy miankina. Ho an'ny zotra nasionaly kosa nirindra ny fandaminana ireo olona tonga no betsaka no ireo andeha. Hatramin'izao ampy tsara satria niezaka izahay zay fiara tonga taty zany dia raha tokony nandefa tobila ray zay miverina makany na tsisy olatsaka dia raha atao roa satria na olona 4 dia nizaraina roa ny olona natao tondra valivalo natao folofolo mba hamonjena ny olona ny amin'ny faritra rehetrarehetra mba hiverina hamonjy ny asa sy ny fianarana rehetra. Ezaka natao voalohany indrindra dia tsy fiakarana saran-dalana indrindraindrindra amin'izao amena-pahasalamana zao dia mba niezaka koa izahay nanao an'izay fanaraha-maso tsara resaka ara-pahasalamana dia ny fiakarana saran-dano dia tsisy mihitsy. Mahalohan'ny fanambarana navoakan'ny ministeran'ny fitaterana kosa indray tsy azo ataony mitondra entana mavesatra toy ny kodiaran-droa sy entam-barotra samihafa. Misy ny fandaminana tsy maintsy napetraka ho an'ny toby fiantsonan'ny fiara maki Andotapenaka. Ho anay mpitantana nisy noty 173 izay navoakany teo anivon'ny ministera fitaterana fizahantany ary famantarana toetrandro. Ny fijeriko azy ny ministera dia mahafantatra fa ho fiarovana ireo mpandeha ny hain'ny mpandeha foana moa zany satria azadiny fa ny fiara ray rehefa diso mivesatra entana be loatra dia mety hitera-doza tombotsoan'ny mpandeha tombotsoa ihany koa an'ireo mpampiasa vola ireo tompona fiara mba tsy ho chargé be le tsy ho simba vetivety zany ny fiara. Ho an'ireo mpitatitra misy fiantraikany amin'ny fidiram-bola ny fandrarana azy ireo hitondra entana araka ny fanazavana. Le resaka hoe tsy mahazo mitondra entana mazevatra mpitatitra le izy ange enay izay ary tsy te hoe hitondra entana mazevatra fa zany misy vola baremo enjehanay hoe vola amin'ny patron ohatrohatry izany. Tsy mety nefa le izy raha tsy somary mba hoe misy entanao fa zay koa nefa tsy te hitondra l'entana mazevatra fa na izay koa range ohatrany hoe sahirana
satria zay manenjika virus patron io nefa tsy mety mihitsy satria ohatra zao hoe frais anay eto makany atsio 200 000 de rehefa atao zany mikoty vola gasoil ndray zany ny be dia be satria zay malany gasoil 2 millions mahery de tsy maleo sarany zany vidina. Omaly 4 janoary nahatratra 770 ny fiara nivoaka teto amin'ny gara Maki fotsiny nahitana mpandeha mahery ny 4,000. Fa mbola kasitranatrany ianao manaraka ny fampahalam-baovao ny Le JT amin'izao alina izao azo ato anatin'ny ireto vaovao manaraka ireto indray ary ny actu. Fa miisa 950 ny mpanadio ompitratra tamin'ny taona 2024 raha ny tatitra nataon'ny zandarmaria pirenena. Veterinaire ny 5 amin'ireo, mpimaso kosa ny 230 ny vohitra nandritra izay tatitra izay ihany koa fa 470 ny zandary nampidirina amponja noho ny fandikan-dalàna raha toa ka nisy 420 izany tamin'ny taona 2022 fa nampim-baovao nangon'ny Miarso Rojiravaka sy Doda Rajanjato. Mihoatra ny 794 alina ny omby tafaverina amin'ny tompony tamin'ny taona 2024 araka ny tatitra nataon'ny zandarmaria pirenena. Miisa 470 ny mpangalatro omby voasambotra, 450 kosa ny mpanadio ompitratra, ny 5 amin'ireo veterinera, ny 13 lehibena boriboritany ary ny 230 mpimasy. Fa raha tena nataony étude na phénomène ny dahalo io na risoraka manokany namana anankiray zay tsy tomonkety mbary ny filohan'ny mpanjakana izy avy alatsiny no miteny any koa io raha laozy izy raha iady amin'olonareo de mpimasina dahalo izy izy atadiavana fa io no mamehery an'ireo dahalo reo de natao zany atany andilamena tany atsimo de tena nisy tokoa zany ny fienany ny asan-dahalo tamin'ireo. Mpimasy anankiray tamin'ny fanadiadina zay natao dia misahana lehilahy misahana région roa na telo mpimasy anankiray. Azo lazaina ho voafeny resaka fakanan-keriny raha ny eto Antananarivo manokana no resahana satria tsy nahitana afa-tsy tranga iray ihany tamin'ny taona 2024 araka ny fanamariana nataon'ny zandarmaria pirenena. 200 mahery amin'ny ankapobeny ireo tratra vokatry ny fanafiana amin'ny tampejina, 420 voasambotra noho ny fanafiana amin'ny lalam-pirenena. Mihoatra ny 500 ny pasitratra, miisa 420 kosa ny zandary nahazo mari-pakasitrahana ary andanin'izay 470 ny zandary nampidirina amponja noho ny fandikan-dalàna raha toa ka nisy 420 zany tamin'ny taona 2022. Fa rehefa nisy kosa ny fandikan-dalàna dia tsy afaka nitazaposiny ny loza anjoro zandarmaria pirenena izahay fa tsy maintsy mandray andraikitra amin'ireo 420 ireo de tsara ny mampahafantatra anareo fa nanao infraction pénale izy ireo ao ny nangrava olona ao ny nanolana ao ny nitifitra olona fatana sisa tena nanao infraction pénale ka rehefa nanao infraction pénale izy tsy mendrika azy ny hijanona atonivon'ny zandarmaria pirenena. Nahazo nantontanisa ihany koa ny zandary voan'ny coronavirus tamin'ireo 1,5 narary, 17,5 no sitrana soamantsara ary nodomandry ny 4. Isan'ny vaovao farany voara ihany koa nefa ny fisian'ny zandary iray any Ambositra mitondra izay tsy mikaretina coronavirus izay omaly. Mahakasika ny trangam-piarahamonina kosa indray dia andro vitsivitsy taorian'ny fanafiana fandorana olona velona sy fitifirana tany Akitaondrano Ambohiborina distrikan'ny Faratsio. Olona 10 no voasambotra ary nahiditra amponja avokoa ny herinandro lasa iny. Isan'ireo voaroa anatin'izany ny lehiben'ny fonjana Tsirabe chef d'établissement sy ny chef de poste ao amin'ny camp pénal Mandraza ka dia samy voatazona ao amin'ny fonjana Ambatolampy izy roalahy ireto. Ankehitriny ireto 4 hafa kosa dia nalefa ao amin'ny fonja Benitsiafa ary ao amin'ny fonjana Tsirabe kosa ny 3 ambiny fanampanazavana. Na voasaringotra ireo tompon'andraikitra roa voalaza fa nahiditra amponja ireo ny tsy fahitana gadra roalahy izay nandray anjara tamin'ny heloka behivavy io. Mbola karohina moa ireto voafonja nanjavona ireto hatramin'izao.
voalaza fa valifato no anton'ilay abibiana Tsiroamantany tany Akitaondrano io. Ny aliny zoma 12 desambra teo nodoran'ireo jola velona tao an-trano niaraka tamin'ny zanany 9 mianadahy ireo mpivady. Nahita izany ny rahalan'ilay raim-pianakaviana ka niazakazaka hanavitra saingy tifitra avy an-trano no nitsena azy, matitra rano ihany koa izy. Marina fa ireo jola ireo ihany no nanafika ireto fianakaviana ireto tamin'ny taona 2024. Tratra ny 5 tamin'izy ireo tamin'izany ary notsaraina tamin'ny volana novambra lasa teo tao amin'ny tribunalina Antsirabe. Voahelika higadra 5 taona an-tranomaizina ny roa, raha 5 taona an-tranomaizina sazy miantona ny ihany ireo 3 ambiny. Tamin'izany no nilaza fa tsy maintsy mbola malifaty ireto olon-dratsy ireto. Io fandrahonana io no nahafantarana fa nandray anjara tamin'ilay abibiana farany teo ireo gadra roalahy. Nojerena tany am-ponja Antsirabe izy ireo, saingy tsy tany intsony. Nilaza ny lehibe ny fonja fa nalefa any amin'ny kompenaly Mahandraza izy roalahy. Rehefa nalefa tany indray dia voamarina fa tsy tany akory. Nisy ny fanadihadiana nataon'ny foibe ny fandraharana ny fonja ka nampiatoana tamin'ny asany ireo tompon'antoka tamin'ny fanjavonan'ireo gadra. Ny afara tamin'ny fanenjehana azy ireo izany ka izao voatazona amponja miaraka amin'ny mpamon'olona izao. Any Toamasina Diola miisa 5 nikasa hanao fanafiana no lavy ny balan'ny mpitandro filaminana. Basim-poleta 2 sy bala 4 ihany koa no tratra tamin'izany. Ankoatra ireo, Diola 3 hafa no voasambotra. Izy ireo izay voarohirohina nafika ny toby fivarotan-tsolika, tranombarotra ary cash point tany Toamasina ihany koa. Nanangona ny vaovao i Rémy Prudence ary mitatitra izany kosa i Miaso Rojoravaka sy Doda Razanjato. Ny alin'ny alatsinainy 4 janoary teo tokony ho tamin'ny valora sasany nahazo ranom-baovao ny mpitandro ny filaminana avy amin'ny FIP ao Toamasina. Voalaza tamin'izany ny fisian'andian-jolahy hanafika tranon'olona eny amin'ny fokontany Tanambao Vergy. Raikitra avy hatrany ny fifandonan'ny rotonta, vantany voatsikaritra ireo jiolahy ny fahatongavan'ny mpitandro ny filaminana. Vokatr'izay, jiolahy miisa 5 no lavon'ny tifitra ary iray azo sambobelona. Tsy nisy naratra ny mpitandro ny filaminana, saingy tratra nandritra izay fifandonana izay ny basim-poleta 2 sy bala miisa 4. Nirotsaka izay ary tapoka be amin'izareo zany ny firotsahanay. Dia raikitra ny fampifirana tonga dia nitifitra izareo. Andriamanitra tsy tia ratsy mba tsisy lasa ny polisy tamin'ity indray mandeha ity. Fa ty zao basy ray unika ty zany dia mbola misy bala zany tavela teo hitanareo teo ao anatiny eo zany zay tsy mipoka zany izy. Dia reto zany ny fanafody gasiny zareo zany zay mba tenainy zareo ngamba fa aharo anazy eo anatrehany fifandonana amin'ny mpitandro filaminana nefa tsy navita izany. Ny alatsinainy 4 janoary teo ihany tokony ho tamin'ny 900 jiolahy miisa 3 no voasambotry ny komisaria foibe ao Toamasina. Voaroroy ho atodonikotrika ny fanafiana amin'ny tampedina ao Toamasina ireo tratra ireo. Isan'izany ohatra ny fanafiana ny tobo fivarotan-tsolika iray tao Ambohijafy izay nahaverezana vola amin'ny tentina 200 tapitrisa ariary. Nisy ihany koa ankoatra izay ny fanafiana tranombarotra sy cash point. Dia raha jerena ma zany ilay fanafiana izay nataon'ireto olona reto dia tao ma zany ilay sel Ambohijafy raha tadidintsika tsara tamin'ny volana novambra iny izay nanafian'jare mpandraraha anankiray avy namarotra jirofo izay very lasa ny vola 10 millions ariary sy le pistolen'ilay olona ary naratra koa ma zany ilay olona tafiditra teo hôpitaly ma zay ilay mpandraraha tamin'izay fotoana zay. Nisy ihany koa ny vakitrano mitapiedia miaraka amin'ny fitaovam-piadiana nanaovan'jare an'izay vakitrano zay tamina sinoa tamina magazay anankiray teto Toamasina ka very tamin'izany ny moterna moto Kinlon miisa 20 amby eo. Efa misy délégation judiciaire izay lancé ny juge d'instruction amin'izao fotoana zao makasika zay zavatra zay dia mbola ry zareo ihany koa no voaroroy amin'io asa ratsy io. Misy amin'ireo jiolahy tratra ireo no voalaza fa pampanofa basy. Mariana fa tratra niaraka tamin'izy ireo ihany koa ny moto fitondran'izy ireo manao fanafiana.
volamena milanja 3.75 kilao avy eto Madagasikara miaraka amin'ny taratasy ara-dalàna no tratra tany amin'ny seranam-piaramanidina tany Johannesburg ary Afrika Atsimo omaly. Araka ny fampitam-baovao iray dia olona 3 no nitondra ireo volamena ireo saika ondrana any Dubai niala teto Madagasikara. Mampametra-panontaniana ny rehetra nefa izany satria misy ny scanner, misy ny mpiasan'ny fahadiseranana ary misy ihany koa ny polisy misana ny sistany eto Madagasikara nefa dia tafavoaka somaly tsara ihany ireo bolongambolamena milanja 3.75 kilao ireo. Fanazavana fanampiny. Na ny scanner, na ny mpiasan'ny fahadiseranana, na ny polisy misana ny sistany teto Madagasikara dia tsy nisy nahatsikaritra avokoa. Tafavoaka somaly tsara araka izany ireo bolongambolamena milanja 3.75 kilao. Tany amin'ny seranam-piaramanidin'i Johannesburg, Afrika Atsimo vao hita fa saika aondrana ho any Dubai ireo volamena ireo. Ary olona 3 avy eto Madagasikara no saron'ny polisy afrikanina tatsimo nitondra azy ireo tao anatin'ny entana fitondran-tanana miaraka amin'ny vola vahiny araka ny angom-baovao voaray. Sarotra ry mampanahy ihany anefa izany hoe olon-tsotra asa hitondra entana misy volamena 3.75 kilao izany. Voararara teo ny fanondranana volamena tahaka izao. Ny andrasan'ny rehetra dia ny fanampim-baovao avy amin'ny fanjakana malagasy tahaka ny hoe seranam-piaramanidina avy aiza no nivoahan'ireo olona nitondra io volamena io. Nandeha fiaramanidina iombonana ve sa fiaramanidina manokana sa sanatria tsy tamina seranam-piaramanidina ara-dalàna no niaingana teto Madagasikara ka izay no tsy nahatratrarana azy ara-potoana. Andrasana izay fanazavana ofisialy avy amin'ny manam-pahefana malagasy izay amin'izao fotoana izao. Nahitam-boka ny nandefasana andia miaramila nitandro ny filaminana nandritry ny fety tany amin'ireo faritra mena manerana ny nosy, ny lamina tamin'ny akabeany tamin'ireo faritra anjakany tsy fandriam-pahalemana. Nanao tatra mahakasika izany ny komandin'ny etamajoriny tafika ny General Rabenevo Arvelo Jean-Claude. Mitatra izany amintsika kosa i Andry Lalaina Andriamasika sambola manana. Taoria ny sarinady izay nataon'ireo miaramila atao anatin'ny etamajoro jeneralin'ny tafika tany Mantasoa talohan'ny krismasy farany teo dia nalefa hitandro ny filaminana mandritry ny andro fety tany amin'ireo toerana sy faritra voasikajo faritra mena noho tsy fandriam-pahalemana ireo andeha miaramila anjatony. Ny toy ihany koa tetsy ankilan'izay fitandro ny filaminana tamin'ny tanan-dehibe toy ny teto Andrenivohitra. Samy natamboka tsara avokoa izany raha araka ny tatitry ny lehibe ny etamajoro jeneralin'ny tafika ny Général Rabenevo Arvelo Jean-Claude. Misy natao sécurisation rurale, misy ny sécurisation urbaine. Dia sécurisation rurale efa voalaza antsika lizy. Tamin'izay raha ny tena tamin'izay fotoana tsara nisy miaramila antsika matany bely sur turbine sergent chef. Dia misy ny sécurisation urbaine. Dia mobiliser ny patrouille motorisée, mobiliser ny patrouille pied miaraka amin'ny entité telo. Dia nanao contrôle zay ny monaty niaraka taminay tamin'ny laka misy foa zoma. Dia efa vita daholo ny contrôle reny ny vokatra reny. Ny hena tsy tapotra ny hena satria nandeha circule 320 ny miaramila na etsika nomboka tamin'izay talohan'ny krismasy taorinina krismasy fampiarina zatra ny teniko tamin'ny Mantasoa. Hotoizana hatrany ny paikady hitandrona ny filaminana an-tanan-dehibe indrindra ny eto Andrenivohitra. Voalohany amin'izany ny fiara-miasa amin'ireo rahalahy zandary sy polisy ao anatin'ny EMO. Ny fandefasana dia miaramila mandeha tongotra sy amina moto na fiara hatrany elakelan-trano tanjony sy ny fandriam-pahalemana maharitra. Fa mahatsiaro ireo mpiray-tandrazana ianjadin'ny Kereny synodam-paritany andrefana ao amin'ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara amin'izao taom-pahakalazana ny 520 taona ny synoda izao. Isy ny fametrahana lava-drano maro anisa any an-toerana entina nampiana ireo sahirana tsy mahita rano. Feno aja Ariana sy Misa Razafindatovo no mitatra amintsika ireo vaovao mahakasika izay. Anampy amin'ny fanomezan-drano any amin'ny faritra Atsimo ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara synodam-paritany andrefana eto Antananarivo etsika atao entina anoana ireo mpiarabelona eran'ny Kere any amin'ny tapany atsimon'ny nosy. Maninona moa Antananarivo andrefana no nalamy fobe miara-mandroso any amin'ny synodam-paritany larina fafito. Fantatsika fa any misy ny Kere zao. Dia teny ampitaina ho an'ny mpitanana sy ny fiangonana rehetra fa anisan'ny antso maika ho antsika Antananarivo andrefana koa ny fiatrehana ny Kere any Atsimo. Zavatra maika indrindra dia ny fanaovantsika lava-drano. Tena tonga dia fitoriana filazantsara goavana. Afaka mitambatra ny fiangonana 5 na 9 manao le lava-drano. Eo amin'ny 11 millions d'ariary lava-drano anankiray. Dia tsika riavana misotro rano madio sy ny sisa. Ary tonga dia fitoriana filazantsara vitsy zany, tafika masina vitsy zany.
ka dia manao antso fanatokatona satria efa nyzaraina vomma reo fiangonana samihafa ireo dia efa afaka manompoka an'izany ary tsy maintsy miara-miasa amin'ny président synodal sy ny branche d'apartany larana fahafito isika fa tsy hoe tonga dia mandeha any. Amin'ity taona ity no ataon'ny fetim-pankalazana ny 2020 taona ny synod-apartany andrefana eo anivon'ny fiangonana Jesoa Kristy eto Madagasikara. Ny fitoeram-piofanana eto amin'ny SAF FJKM Ambohibao no tsangam-bato-pankalazana amin'izany izay mbola anatin'ny ezaka ny famitana azy. Feno dia feno ny fandarana asa ho an'ity taona ity miatomboka amin'ny volana Janoary. Ampatsirovina antsika ny tsangam-bato lehibe amin'izao jobily 2020 taona ny synod-apartany Antananarivo andrefa zao dia ny fananganana trano fiangonana any Kelivao synod-apartany Ambovimbe Atsimo Kristy Ranovelona ary ny tsangam-bato eo amin'ny fitondrana filazantsara moa dia ny tafika masina izay atao ny isam-pitandremana any amin'ny fitandremana tsirairay ary miantso ny vahoaka malagasy fanometanana amin'ireo mpiray-tanindrazana ny fiangonana FJKM amin'izao kere mianjady amin'ny firenena izao indrindra ny any amin'ny faritra atsimo. Ity vaovao ara-panatanjahanteny ity kosa no hoentsika mamarana ny fampahalalam-baovao androany. Taranja baolina kitra mialohany anombohan'ny fifaninana ny Pro League dia tonga nanatitra ny amboarany pré-saison izay azony tany Toamasina ho an'ny komandany etamazoriny tafika androany ny ekipan'ny Kosfa taty baovao ny Andry Lalaina Andriamasy Kasambola manana. Taranja baolina kitra ny Kosfa tany Toamasina sy Fosa Junior tany Mahajanga no nahazo ny amboara lehibe nandritra ny fifananana pré-saison izay nikarakara ny CFM miandraikitra ny fifananana Pro League ho an'ny taranja baolina kitra. Tany Mahajanga dia resin'ny Fosa Junior tamin'isa telo noray ny Aisa Dema. Tany Toamasina kosa dia lavon'ny Kosfa tamin'isa ray noatra ny Kitra FC avy any Atsinanana. Melo ny mboan'ny Pro League ho an'ity taom-pilalaovana 20 raiky amin'ny 20 ity dia tonga nanaty io amboara lehibe io ho an'ny komandany etamazoriny tafika Tetsy Andohalo, ny mpitarika sy mpitantana ary mpanazatra sy solotenana mpilalao eo anivon'ny Kosfa. Nandray an-tanana izany ny Général Rabenay Varvelo Jean-Claude izay nolotra lela vola 5 tapitrisa ariary ho an'ny Kosfa football amin'izao dingana lehibe vitan'izao. Nampanantena raha teo ny lehibe ny etamazoriny tafika fa azo fanohanana goavana ity klobany tafika malagasy taranja baolina kitra ity mandritra ny fananany Pro League taom-pilalaovana 20 raiky amin'ny 20 izay anomboka amin'ny farany herinandro avy io. Mialohany tena isarana dia ndeha hoentina ampahafantarina amintsika ihany ny vinavina ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso. Tahaka ny mahazatra dia ndeha ho atombotsika ho an'ny faritarina Antsiranana trano izay fanombohana ny fampalalana ny vinavina ny mety ho toetry ny andro izay. Ho an'ny faritry Diana sy Sava dia ifandimy ny rahona sy ny masoandro mahatratra 2.30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ao Sava, raha 3.20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ho an'ny faritry Boeny, Melaky ary Sofia, ifandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro ary sy orana andrakotra ny tontolo andro ho an'ny rahampitso, 4.30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, raha 3.20 degré Celsius kosa no maripana ambany indrindra. Andrahoana ny andro ho an'ny faritry Betsiboka, 2.30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ary 4.20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ifandimy ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Analanjorofo sy Antsinanana, 2.30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, raha 2.20 degré Celsius kosa ny maripana farany ambany. Andrahoana ny faritra Alaotra Mangoro, 3.20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 2.20 degré Celsius kosa ny maripana farany ambany. Ho an'ny faritry Bonglava sy Itasy, ifandimy ny rahona sy ny masoandro ary arahinorana, 4.20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, raha 2.20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra ao Bonglava. Ho an'ny faritry Analamanga sy Vakinakaratra dia andrahoana ny tontolo andro ho an'ny rahampitso, 2.20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, raha 4.20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra any Vakinakaratra. Ifandimy ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Amoron'ny Mania, Matsiatra Ambony, Iorombe, Vatovafito Vinany, Atsimo Atsinanana, mahatratra 4.30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra any Iorombe, raha 7.20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra any Amoron'ny Mania sy Matsiatra Ambony.
ho an'ny faritry Menabe sy Atsimo andrefana dia ifandimby ny raona sy ny masoandro. Afana dia afana ny maripana ambony indrindra 5.3 degré Celsius ho an'ny Menabe, raha 5.20 degré Celsius kosa ny maripana farany ambany. Ifandimby ny raona sy ny masoandro ary sy orana andrakotra ny any amin'ny faritry Androisy sy faritra Anosy. 4.3 degré Celsius ny maripana ambony indrindra raha 4.20 degré Celsius kosa ny maripana farany ambany. Dia izay ihany koa no entina mamarana ny fampalam-baovao tamin'ity andro an'ity ankasitrahana hatrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany mbola mitohy ny fandaharana eto amin'ny fahitalavitra Dreaming fa ny tena kosa mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Teno matomboko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète, enrobé d'un fin chocolat. Bonobon, rempli d'émotions. Bonobon. Tsara be le fanasana lovia, nettoie fruits rouges vaovao. Misy koa ny hanitra citron, pomme verte ary ny mandarine izay nettoie reriany no manana azy. Nettoie nanolotra ho anao teo ny le JT. Caissing Mall dispose d'un bel environnement commercial et un parking temporaire sécurisé. Et propose divers articles de luxe et arrivages en tout genre à un prix promotionnel. Caissing Mall vous a présenté le JT. Noël bomba be miaraka amin'ny Tecno. Manomboka ny fahasivany volana Desambra ka hatramin'ny fahasivany volana Janoary mividiana Tecno. Tecno nanolotra ho anao ny le JT. Choisissez Solera, d'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax vous présente le JT. Hainao ve ny mahasalama sy mahafotsy tsara nifiko toy izao? Tonidon Total Care vaovao no ampiasaiko. Tonidon, ny fahasalaman'ny nifinao. Tonidon Total Care nanolotra ho anao teo ny le JT. 20 taona ny rahadalana sy nikozaka sanany moteranao Shamsul Beuririka. Arao tsy tapaka atao anatin'ny le JT. Japonais ary européenne. Découvrez l'actualité et démarrez l'année en beauté avec les peintures Soma Laval. Soma Laval, embellir durablement. Feno ery sy tanjaka manaraka hatramin'ny faran'ny le JT miaraka amin'ny Dynamique. Dynamique, boisson énergisante numéro 1 à Madagascar. De l'énergie à boire. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 si box 37. Kubai, be otrikay, mety ho andretra. Kubai, 500 ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Passez de joyeuses fêtes avec Geox Respira Accordique en suivant le JT. Suivez le JT tous les soirs et profitez de la fête des jouets dans tous les magasins bébés à bord.